les autres pays du monde, à Madagascar, avoir une famille est importante que sacrée. On parle beaucoup d'égalité de sexe, on parle également d'une société matriarcale, c'est-à-dire le pouvoir effectif est entre les mains des femmes. Pourtant, ce ne sont que des mythes, car la réalité sur terrain est totalement différente. Ici, on considère les hommes, plus précisément les pères, comme le pilier de la famille ou le andrin'ny fianakaviana. Ils ont donc pour mission de veiller sur leur famille, de les nourrir, mais surtout de prendre soin d'eux. Ils doivent avoir donc assez d'argent pour les nourrir. Comme on vit dans une société marchande, donc là où tout se vend et tout s'achète, l'argent est le maître. Est-ce qu'il y a une relation, une liaison entre l'homme et l'argent? Puisque être un homme à Madagascar veut dire quelque chose d'important, dévoué, il est le chef, il est la force de la famille. Voilà pourquoi aujourd'hui je vous invite à décortiquer un sujet si intéressant avec moi. Donc pour cela, on va aller dans des endroits publics comme au marché afin de collecter les idées, les opinions des hommes et femmes sur un sujet, sur un adage malagasy disant Ny vola no maha-rangahy, qui pourrait être traduit littéralement, c'est l'argent qui fait l'homme. J'espère bien que vous allez m'accompagner tout au long de cette émission et je pense bien que ça vous plaira. Canal Austral, c'est parti. Les étrangers peuvent parfois être surpris par le trait de culture qui régit la société malagasy, sans citer que l'esprit de famille, le sens de la communauté et de l'entraide, la priorité de la paix et de l'union. Tel était le visage de la société avant l'introduction de la monnaie. Désormais, cet argent devient un étalon, une unité de mesure, si ça se dit, pour situer la place de quelqu'un au sein de la société. Nous allons apprécier maintenant les propos des hommes et femmes par rapport à ce sujet. Ny vola no maha-rangahy. Regardons. Ny vola no maha-rangahy. Dans la dictionnaire malagasy, c'est quoi rangahy? Rangahy désigne une un valeur à donner à un vieillard, c'est-à-dire les vieillards ont plusieurs respects, ont plusieurs valeurs dans la société malagasy. En malagasy, le mot ranga veut dire lava ou long. Long en français parce que les vieillards ont plusieurs âges ou les hommes les plus âgés dans un village et la société en donne un respect aux vieillards. Et c'est-à-dire que les vieillards qui ont plusieurs argent ou beaucoup d'argent, on a beaucoup de respect ou beaucoup d'honneur dans la société malagasy traditionnelle. Et d'où vient le ohabolana, ny vola no maha-rangahy? Mais on pense que les vieillards qui n'ont pas d'argent, ce sont des femmes. Non, ce n'est pas ça. Mais on peut dire que les gens ou les vieillards qui ont plusieurs ou beaucoup d'argent dans la société donne plusieurs considérations de cette vieillard. Je trouve dans la vie actuelle que la considération des hommes se diminue de temps en temps parce que si vous n'avez pas assez d'argent, toute la société néglige et vous n'avez pas un respect ou une valeur dans la société. Mais c'est à cause de la civilisation qui donne une mauvaise conscience, c'est les femmes. Et je trouve aussi que quand on a d'argent, on ne peut pas faire quelque chose dans la vie, même que vous ne pouvez pas acheter quelque chose pour mériter plusieurs bonheurs dans la vie. Je trouve aussi que les femmes d'aujourd'hui sont plutôt matérialistes et la valeur de la culture malgache sont presque perdues dans la vie contemporaine. Mijaly zalahy manambady lehilahy mampijaly vady tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy mbola tatangonga mandeny tagny. Za zany loha-pianakaviana ao anatin'ny tokantranoko de za manana didy a tsy mety amiko mihitsy zany raha tsy manam-bola ohatsy hoe miasa hainao fa ny ankohonako tsy maintsy misakafo baba maraina tanja hariva de ohatsy normal amiko zany amin'ny hoe vola maha-rangahy aloha am'izany. Mampijaly zalahy e, manambady lehilahy mampijaly vady e. Raha vao tsisy vola ianao dia tena ohatran'ny hoe tsy rangahy izany ny fiheveran'ny olona anao. Tena mandaitra mihitsy izany, tena tsy manda- tsy mandainga ny ohabolan'ny Ntaolo fa zava-nisy daholo ireny. Tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy mbola Vola marangahy satria ianao rehefa tsisy vola tsisy vehivavy hiaraka aminao intsony amin'izao, vehivavy amin'izao maty vola daholo, ankavitsiana izany ahitana hoe tena fitiavana izany, amin'izany izao no tena mihatra izany hoe vola marangahy, na ao anatin'ny tokotrano tokantrano koa ary ianao ka raha rangahy velomina fotsiny ve tsy miasa tsy maninona, iray minitra ianao dia roahin'i madama ao anatin'ny tokantrano. Hoe ny lahy foana no lohan'ny fianakaviana e! Zay no tena hevitr'ilay izy. Tena ny vola no maha rangahy satria fomba fitenintsika zao zao tsika miaina zao an hoe tsy misy zavatra tsy vita amin'ny vola na makaiza ianao na makaiza dia vola foana zany fihavanana zany tsisy tsony fa ny vola foana no maha rangahy. Zay aloha zany ny azoko tenenina hoe na valin-tanana ara zao efa tsy misy valin-tanana zany intsony fa raha vao misy zavatra atao an dia mitady vola ny olona. Tsy misy olona hoe mandeha eny an-tsena ka mitondra entana zao dia hoe misy tanora andeha hanampy azy fa tsy maintsy hoe porter ve madama? Ho entina ve? Zay le izy. Vola no maha rangahy. Ny vola ma rangaha de vola zany io zatry ny fiainana raha mba misy vola zany ianao a ananan'ny olona maso raha mba tsisy vola zany ianao de kotian'ny olona tsy misy raha mba tsisy vola ianao de ataon'ny olona tsinontsinona raha mba misy vola zany ianao de voahajahaja ao daholo ny rehetra rehetra e voahajahaja zany ianao mahazo toerana mahazo toerana ambony ianao amle eo amin'ny fiarahamonina. Tsy tiako viavy tsy mitoka antragno tsy makarakara vady e Tsy meloko anao mandeha lavitry chérie-ko e Sao lasa nonono. Tsisy maha olona anao zany rehefa tsy manam-bola ianao. Amin'izao arany izany no tena mitoetra satria amin'izao amin'izao ny vola tena tsy misy. Dia rehefa tsy manam-bola izany dia ataon'ny olona tsinontsinona e. Raha ny tena izy izany tokony tsy mipetrapetraka fotsiny amin'izao fa miezaka mitady. Amin'izao izany tsy tokony hoe ianao izany raha vao lehilahy izany tsy miasa dia tsy manam-bola dia tsy misy dikany, tsy tsisy andraikitra raisinao izany. Masaky mandany karama nare vola ndraiky tsy mahatsiaro vady e. Vola maraka satria zao arakaraky ny asanao no ijerevan'ny olona anao, rehefa tsara ny ataonao fantatry ny olona eny ihany satria raha tsy misy ny vola tsy misy ny fiainana, ny olona tsy aleham-bola tsisy fiainana vanona, rehefa misy ny vola vita dolidoly zay rehetra rehetra, io arakarakin'le fiainana ihany koa, mahay manaja olona, azonao zany, tsy mba tia kely, azonao zany. Dia mandroso ny asa tananao rehefa manao zavatra tsara ianao. Tsy maintsy lanjalanjaina ihany ny zavatra atao. Tsy tiako viavy tsy mitoka antragno tsy makarakara vady e Tsy meloko anao mandeha lavitra. Ny vola ma rangahy ohatry ny hoe rehefa tsisy vola ny lehilahy dia ohatry ny tsy lehilahy zany fa tsy haiko ohatry ny hoe rehefa tsy manam-bola dia tsy olona satria ny vola no mampiova olona rehefa manam-bola ny olona dia miova Mbola mitombina satria teny amin'ny fiarahamonina iainana eny ilay izy, na ety an-dalambe aza dia ahitana anazy. Ny lehilahy loham-pianakaviana dia hafa kokoa ny fijerin'ny olona anazy noho ny vehivavy. Anareo lehilahy tsy mahay mahita raha tsara. L'argent a une place très importante dans la vie socio-économique à Madagascar. Il pourrait être même assimilé à une sorte d'unité de mesure, mettant chacun dans une certaine place au sein de l'économie. Son introduction dans la grande île remplace beaucoup de choses au niveau culturel et au niveau social. Par contre, ça pourrait être un point positif par rapport à notre sujet d'aujourd'hui, puisque ça pourrait être une source de motivation poussant les hommes à travailler dur pour le bien de leur famille. J'espère bien que notre thème d'aujourd'hui sur un adage malagasy ny vola no maha rangahy vous a appris une chose de plus sur la culture de la grande île et de ce qu'on vit au quotidien. J'espère vous retrouver dès la semaine prochaine pour un nouveau thème toujours intéressant. Sur ce, je vous dis bonne continuation avec les meilleures émissions de Canal Austral TV. À très bientôt. Veloma.